Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Tombola Somaro dixième édition Paris. Mazahoa fiara vaovao be, moto, VTT ary loka maro be. Tsotra ny fandraisana anjara, alefaso sms amin'ny 038 88 811 11 ny hoe Somaro ho espace nom complet, anarana feno, sms iray 2000 ariary. Fandefasana sms illimité ka mandraisa anjara hatramin'ny 11 août 2023 ho avy izao. Misy fisarihana isaka ny telo herinandro miaraka amin'ny Telma izaragna voyage tout frais payé à Nosy Be mandeha festival Somaro. Karakôry Paris. Zava-mahagaga aloha tena teneniko an'lah, zava-mahagaga. Eritrereto hoe isan'andro elah mamaky gazety, mamadika elah, olona maty. Iny aloha e. Matina moto. Eny Maty e, elah, eny fa e. mbola mihetraketraka ihany ry zalahy. Iny aloha zavatra tokony asiana fanabeazana isan'andro. Fa ny ahy ty course moto ty, ny ahy mbola aoka. Ty course moto androany ty, jereo jereo lazany eto amin'ireo zany. Jereo ny lazany ohatran'ny manidina be zany. Zany filazako an'lah an'l'izy. Zao lazaiko an'lah. Saika atao kosa iny ah. Aiza? Ah, efa reo fa mpiady reo hitan'lah ry. Iny, iny zao jereva lah iny, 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 iny. Jere lah iny, iny. Iny zao sady miainga no avilany ohatr'izao ny lohany, lohan'le moto. De avy eo miverina indray. Ah, tsy, andao lesy andeha, tsy hizaka fa mijery an'ity. Ah, tsika nge eto nge hifanao fotoana amin'le mpanana fotsiny fa io nge jere. Jereva lah ty anakiray ty, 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 ty. Iny, iny, iny le ty eh. Iny! Talà zao fandehany. Reny a. Ouh, kosa. Reny a. Moto quatre quatre filazako an'ireny. Moto cross quatre quatre zany hoe lava moa le hoe cross. Moto quatre quatre. Oh! Mba menatra hoa. Menatra ahoana? Raha olon-dehibe ohatr'io lahy dia tsy mahay hoe inona ny anaran'ireny, zazakely ohatr'io ary lesy mahay gelaky moto quatre quatre hono e. Fa inona ny anaran'ireny lahy moto quatre quatre ireny e. Ny pneu an'elatra. Izy moto. Izy mandeha amin'ny lalan'ny ratsy rehetra rehetra. Inona izany filazana lava izany? Manaova ianao ny fanaon'ny olona. Quad ny anaran-dreny, quad. Inona? Quad, misy foentina amin'ny fotaka, foentina amin'ny ville, foentina amin'ny fasika. Quad. Azonao, reny zany. Eny ary, eny ary, eny ary, quad, quad. Aba tsy hitanao tsy matao ny fijery arina tava mantsy e. Fa iza no solona? Asa hiantso, hiantso an-dRafotsy aho. Ah. Allô? Hein? Zay ihany, zay ihany. Hitanao le moto le moto quatre quatre? Quad hono ny anaran'ireny. Ianao ah, tsy matoky anao anah fa tsy maintsy ah, mahita zava-baovao foana. Hein, quad. Hein. Ya, zay, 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 zay. Ee. Ay, fa maninona no antsoinao mihitsy Ah, ilaina ilay izy amin'ilay izy le manao gazety e. Ah, aina sao dia diso le. Ahoana? Quad. Andraso aloha, andraso aloha, andraso aloha. Andraso aloha. Hein? Hein? Ahoana hono ny fanoratra an'ilay hoe quad? Alefako SMS raha avy eo. Le inona zany? Le hoe quad. Le quad? Ah. Le quad. K K. Ino izao ah, ino izao? Tena moto ah, moto quatre quatre raha ty reny. Moto quatre quatre, neny raha marina. Moto quatre quatre. Moto ah, M D O D T D O A D quatre D fois quatre. Moto quatre quatre. Moto quatre quatre ihany ilay izy zany e. Ny tena marina zany tsy hain'i lery le manoratra an'ilay izy fa le izy zany moto quatre quatre ihany ka, tsy hainy manoratra an'ilay izy. Zay, zay, zay. Eny e, moto quatre quatre iny. Le quad iny hafa mihitsy e. Quad mitovitovy amin'ireny ihany. Eny e, fa tsy hay zany eto aloha ny Quatre quatre. Ny zanaka. Aiza ina e? Ahoana? Mba hoenti miaraka aminao any ako e. Misy inona eo? Misy mivorondolo ngôda be zay nge. Za indray nareo. Zoky, tsy tena marina nge za zoky e. Zoky ô. Tsisy an'izany vorondolo zany. Iza indray miteny an'izany? Zoky e. Misy seul. Tonga hono de rongoty ny volonao a. Izy hono ngôza be mihitsy. De hoentiny hono ianao a. Anganon'ny Ntaolo izany. Ntaolo, Ntaolo a, mamorona angano ohatran'ny mampitahotra an'izay kanosa. Tsy ianao kanosa ianao. Zoky a. Kanosa ianao a. Mamy. Hitanao izany e. Mpandy kanosa ratsy be. Zoky aza manao an'izany. Mpandy kanosa ianao. Eo, dia izay ve ne? Za zao efa ela be nentako eto anao. Zany mamy neneny. Mamy neny marina zany. Za zao avy eto a, mandeha nankany, averiko hoe manao fotoana amin'olo eto anao. Efa tamin'ny 12 ange nandeha nankany, amin'ny firy zao? Amin'ny telo sasany. Amin'ny efatra sasany zao a. Mbola eto ihany ianao. Inona andrasanao eto zany? Inona? Za tsy mandeha reo, tsy mandeha reo zany a. Tsisy ninoninona. Ngoza zany vorondolo zany hono e. Tsisy ninoninona eo. Za aky zany raha ohatra ka mipoitra koa nge za tonga de omeko ny Wenchene. Iza zao? Wenchene zany tonga de hoe Yachou! Tonga de maty zany. Ka ngeza anie le izy e. Tsy raharahantsika zany na ngeza na kely e. Aza tabataba araka izy e. Tonga de mety ihany, tonga de omena an'le hoe tena ty za azonao. Zany le hoe kung fu gasy. Wenche. Wenche? Eh. Wenche, Wenche, Wenche. Tonga de maty izy azonao. Dadabe sy bebe ne tantara hoe lazainy fa misy an'izany le hoe matoto zany hono ao an-trano. Matoto, matoto. Misy an'izany le hoe matoto zany ao an-trano ao azonao, tonga de nomeko an'le tena hoe fo. Baraka eto matahotra e, azonao. Zany. Matahotra zany. Zay niarahako aminao zany zoky. Inona? Zay niarahako aminao. Ohatrinona omena anao tsy manino. Tsika nge tsy mifanao an'izany tsika e. Tsy biby toto eto ataontsika mahoay. Aza mandeha lavitra ianao a. Azonao eo fotsiny ianao ka. Eo fotsiny ianao aloha. Jerenao fanaovako an'le biby amin'izany. Raha ohatra manidina kala izy. Biby manidina. Tss, biby manidina izany tonga dia tifirina amin'ny flesy izany. Tonga dia maty ireny. Tsy flesinao. Ah, flesy any an-trano ah. Ika tsika andeha hoe ry tsisy flesiko. Tsy efa hoe tsisy ninino izany eo avy ianao andra. Raha ohatra ka misy raharaha tonga dia omeko an'izany gamoto, fantatrao na raha ty? Gamoto, azonao. Raha vao popotra va tonga dia omeko an'ity. Po pa! Ianao miaraka amiko ianao. Aza matahotra samy miaraka amiko, azonao. Dia ty miala ary izy hariva ohatra ty vato ohatra vato kely tsy. Pantsy. Marina izany raha ohatra hoe misy tsela-baratra angamba ialahy any ambany fandriana. Mitsitrika any ambany fandriana raha misy kotro-baratra. Marina manko. Mbola tsy nahita. Arovy aho a! Arovy aho! Zandro, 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 zero, zero, io, io, zero, arovy, arovy roa lahy, arovy roa lahy. Zandro, zandro, io, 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 io. Io, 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 io. Aleo samy manafika tena ve? Zoky a! Zoky a! Zoky ô! Ty le izy kay! Ty le izy! Iza? Ah, Ty! Ty ka! Ty! Hay ito le izy ko! Tôbily ty e! Sao dia zany aty-tsika ty. Le an'le tôbily eo latsy io. Le tamin'ny tafotran'olona tao. Eh mais zany aty-tsika io. Non. Ah za tsy de matahotra ka zao. Za tsy matahotra fa sarotra ty re ma. Zay aloha fa ahoana re? Hoentiko amin'ny laola izy rehefa avy eo. Fa za aloha zany tsy za tsy hiala eto mihitsy azo aloha zany. Fa inona no mahatonga an'lah tsy miala eo tsy inona? Ka mba alahady ohatran'izao le aho zany le mba alalilaly eto zany le mba makamaka rivotra ety zany. Azonao mihitsy le izy azonao. Ay, Zay zany mazotoa mba re. mba anaovako an'ity kiraro vaovao ty mba alalina le izy. Mazotoa anao, mazotoa anao. Fa ahoana ty e? Fa ahoana ty? Ahoana ty? Ahoana ty? Avia azafady e! Vonjeo! Vonjeo! Avia! Tsy haiko le atao ahoana ty ty nianjera avy ity ngamba io a. Fa misy inona ato? Rangahy ty a! Rangahy ty a! Ahoana? Fa maninona ianao e? Tsy fantatra fa za koa vao tonga aho io zao. Vao tonga aho. Fa inona no ataonao eo e? Tsy ary fantatra ary fa za zany vao tonga mihitsy aho zao. Avy aiza ianao e? Tsy araiko aza fa za koa aza vao tonga zao. Vao tonga mihitsy aho, vao haingana be nahatongavako avy eo ambony eo dia ny tonga eto ambany eto aho. Fa iza ianao io dia ahoana? Tsy azoko mihitsy hoe ahoana no mahatonga anao eo. I Tambany anarako. Tsika mba hijery an'i Janine aho. Ah be lesy zany. Ela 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 be. Ela be. Tena marina. Tany ka ka tamin'ny taona firy iny? Tamintsika mbola any reny e. 78. Tamin'ny 78. Mbola boay kely tsika tamin'ireny. Mbola boay kely. Nareo moa le zokizokiny efa le nareo junior le nanotadidy hoe tany Ambohimanga. De zay le cadet. Ah. Mahafinaritra mihitsy. De ahoana rangahy ty? Zao zao za zao no miandraikitra ny fanaovana zaridaina ato. Zany e. Fanaovana zaridaina rehetra io. Firy ankizy? Ny ahy zao enina ny zanako. Ny ahy ny ahy aloha ny ahy aloha eo efatra zany e. Efatra? Mahafinaritra zany. Roa lahy roa vavy. Ay, ny anahy lahy daholo le enina. Ny izy mianadahy zokiny efa tsy eto intsony e. Ay. Efa any am-pita any zareo. Ny ahy mbola kely daholo ka. Mbola kely izy. Satria ny ahy ny ahy zao le voalohany 17 taona. Ay kosa. Ay, 17 voalohany dia le faharoa 16 dia le fahatelo 15, 14, 13, 12, 11 taona le farany. Hatray enina moa zany zareo enina. Enina. Nisy ray tany. Ah, tsisy zany ka, tsisy zany, tsisy zany. Enina amin'ny rahalahy, enina amin'ny rahalahy. Tonga dia ekipana volley zany. Cousin zareo le cousin zareo no libéro. Tsy zany zareo ka. Tonga dia herintaona le fanabeazana. Herintaona, herintaona. Zareo tonga dia nenjehana haingankaingana. Ny anankiray natao, ny anarana zareo natao tao amin'ny iza izy moa ny anaran'ity dadatoanareo ity? Le dadatoanareo mpanao volley ry, le tsiritsika taloha ry e. Iza moa ry? Tovo. Monsieur Tovo, eh, Tovo daholo anaran'ny zalahy, Tovo. Dia ahoana moa zany ny hanavahana an'izany hoe rehefa iza no antsoina? Ohatra zao rehefa hisakafo dia iza no antsoina? Ah, tonga dia hoe Tovo! Tonga dia mihazakazaka daholo zalahy rehetra eny, fa tonga dia ao. Fa tsisy hoe antsoina hoe Tovo dia antsoina, ah, Dia ohatran'izay koa zany raha hatory? Eh, zay izy. Tovo, matory! Tonga dia matory zao zalahy rehetra rehetra. Zavatra ny ahy koa zany système hitako hoe tena hitako hoe mety tsara e. Ah, fa hafahafa ihany zany raha ohatra hoe adino eto zao le valizinao dia iza lasainao maka an'io? Tovo! Tovo, tonga dia bakeo daholo zalahy dia mibata valizy e. Ny ahy zavatra tsotra mihitsy ka. Tovo, mafa tokotany! Tonga dia mafa tokotany daholo izy enin-dahy. Fa zalahy zany tsisy hanavahana azy fa tovo daholo e. Tovo daholo le raharaha zalahy rehetra. Ka raha ohatra ara zao hoe misy taratasy karakaraina any amin'ny fokontany. Dia tonga dia hoe Tovo dia le Tovo iza hoy izy le ao fokontany. Indrindra tonga dia tononiko amin'iny ny anarana tononiko ny fanampin'anarana. Zany e? Ah, tononiko fanampin'anarana. Misy ah. Fa ny anarana zareo Tovo daholo. Ie, mba ameo ohatra iray amin'izay. Ay le voalohany zao, le voalohany zao hoe Andriamavoarison lava tsy ndakana mivilan-doha tsy latsaka ny rano mahay milomano misosa toy ny vato fantsika latsaka anatiny. Tovo. Iza ny fiantsoana azy? Tovo. Dia ohatry daholo ny zalahy fanampin'anarana. Eo Iza le faralahiny? Io. Iza le faralahy io? Ah, dia matahotra tsy ho zanaky ny reniny ary izy a. Io izy. Fa mbola i vangy any. Andriamavo tsy nampoizina latsaka ho azy tonga tsy tamin'ny fotoana nieritreretana azy nefa ohatran'ny tsy nahasosotra rehefa tonga tokoa ary dia tiavinay mivady. Izay izao ny anarany io. Tovo. Fanampin'anarana izany moa. Eh, tena mahafinaritra izy nareo ka. Antsoiko daholo izy rehetra. Ah, sao dia rahampitso hariva vao tapitra ny anarana. Ah, antsoiko amin'le manaraka raika. Tovo. Tovo! Reo daholo zalahy reo. Finday kadoa ny Asaramanitra. Araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma Legend Max dia mizarà fotoana mamy amin'ireo akaiky anao. Misy ihany koa ny fihenam-bidy amin'ny finday Wikif Max, iFeel Prime, FM Prime sy S Prime. Tongava haingana any amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Tolotra manan-kery hatramin'ny 31 jolay. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Nirimage.